Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Dame de pique. Diam-peniny Razanabary Voangilalao Joséphine. Hanome aina ny tantara. Ioly. Miravo. Lanto. Vanintsoa. Iary. Anjary Liva. Miaraka amin'i. Doudou. Arliva. Rakoto. Bruno. Faly. Ary Sinèse. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Anio ny fizarana faharoa sady farany. An? Inona koa izany? Toa misy feon'olona m. An? Fa iza ary io olona matory mifatotra eo amin'ny tany io? An? Andraso fa avahako ianao e! Tena mitampina koa ny vavany. Zay, afaka ihany le fehy-vava. Ny tanana sy tongotra sisa e! Misaotra anao. Zay, afaka ianao. Ary tsy henoko akory ny nahatongavanao teto an! Alina no nateriny teto. Fa iza aloha ny anaranao e? Rosalie. Fa inona no antony hitazonany antsika ohatr'izao e? Efa ela angaha ianao no teto? Fa aiza ity toerana ity? Ny hoe antony hitazonany aloha tsy fantatro mihitsy e. Fa ho tantaraiko anao ny fomba nisamborany ahy rehefa avy eo. Ny hoe efa ela indray dia tsy fantatro koa satria nesorina taty amiko daholo na ny famantaranandroko na ny telefaoniko na ireo le fitaovam-pianarako. Fitaovam-pianarana? Ie. Avy nianatra aho no nalainy. Kidnapping ange izany e! Fakana an-keriny! Ie, ary tsy azoko veloko mihitsy ange ity toerana ity hoe aiza e! Satria izaho tsy nahatsiaro tena no nentina tato. Ohatry ny tsy miraika mihitsy ary tsy matahotra ity tovovavy ity. Fa ahoana ary? Toa izao ary ny fomba nisamborany ahy e, izay no tadidiko dia ny nataony ahy tato koa. Ary tena olon-dratsy ange ireto olona ireto raha izany e! Tokony tsy hanaiky ho tsindronina ianao. Drogue izany tsindrona izany. Rosalie a! Ataoko ahoana ny fandà sy fanoitra? Za ange nifatotra ihany koa ny tongotra aman-tanako e, toa anao teo. Ny vavako nitampina dia tsy afa-niteny. Andriamanitro ô! Izay no tsy mampiraika azy toy izao. Notsondromin'ny zava-mahadomelina izy. Ndry gaika. Fa ny sakafo aloha bobaka e. Rehefa tsy mataodray aloha ngamba tsy... Za zao ohatry ny tsaroako nahazo aina azako. Jereo nge e. Tena efa ohatry ny lasa mitapitapy mihitsy ity zazavavy ity. Fa iza no anaranao? Ny anarako? Tena tsy tadidiko a. Hay, ok. Sophie no anarako le olona. Olon'iza? Le nanindrona sy nanome sakafo ahy. Tsara ange izany raha sakafo e. Hatramina desera jus hoa, yaourt sy ny sisa. Fa milay aloha e. Sophie a! Nefa mino aho fa tsy izany no anaranao. Henoinao aho? Mba azonao an-tsaina moa? Matoa ianao tsy novonoiny hatramin'izay a, dia mbola misy tanjona hafa ilainy antsika sy andefasany antsika. Nefa tadidio fa fahafatesana ihany ny fiafarany. Azonao an-tsaina tsara moa izany? Tsia, tsy mino an'izany aho. Mampatahotra ahy fotsiny ianao. Tsia ry Sophie a! Tsy mety tonga saina sy tsy mety resy lahatra mihitsy ianao, satria efa donton'ny zava-mahadomelina ny lohanao. Tsy marina izany e! Tsy marina izany. Ary na mety marina aza izany, matoa tovovavy toa antsika sy ianao izao, dia mety alefany any am-pita hanao mannequin angamba na serveuse. Amin'izao bikantsika sy ianao izao ve? Za angaha ratsy aminao ka! Ary na ianao koa aza. Angamba. Fa firifiry akory moa ireo tovovavy any ampitan-dranomasina any, tsara tarehy lavitra sy tsara bika lavitra noho isika izao? Ka nahoana isika no alefany hanahirana azy any? Raha handefa azy izy, ny tovovavy malagasy tsara lavitra efa voasivana no fidiny. Aza manonofy ry Sophie a! Tsia! Tsia! Mangina ianao! Sophie! Mangina ianao! Mangina ianao! Mangina ianao! Miala tsiny fa voatery nametaka tehamaina anao aho. Tsy tompon'ny tenanao intsony ianao. Azafady Rosalia, tsy fantatro intsony izay ataoko sy tenenin'ny vavako e. Ok izay, mangina. Ao fafako ny ranomasonao. Ndry. Mampalahelo ahy ity tovovavy ity. Tena simba ny zava-mahadomelina ny sainy. Indraindray izy izany very tadidy ary indraindray mahatsiaro kely ihany. Sophie. Ah! Ay! Ha! Aoka! Zay vao tsaroako. Ah! Ianao ilay tovovavy niresahan'ny olona hoe tsy hita, nivoaka gazety, mbola mpianatra. Tena zay vao tadidiko. Tinasoa. I Tinasoa no anaranao fa tsy izany Sophie izany. Tinasoa. Avy ato atsinanantrano ilay feo. Tsisy n'inon'inona nefa ato fa gazo malalaka be ty. Dia ny garazy ry atsinanan'ry. Mety gadana be foana ity garazy ity an, raha vao lasana tonga nenitoa retsy sy dadatoa Ratoanina. Mbola tsy niditra tato mihitsy aho hatramin'izay. Mety tsy azo idirana koa angamba? Ary inona ity zavatra latsaka ao anaty bozaka ity? Ndraso hoe toa ohatran'ny rojo, rojo tapaka, misy pendentif sarina lolo kely. Tsy volamena aloha ity e. An'iza ary ity? Toa ohatran'ny misy anarana ilay lolo kely. Inona tsara? Rosalia, Rosalia hono. Fianakaviana ato an-trano ve izany? Sendra naka aty dia very teto e! Ary inona koa itsy mihoaka itsy? Toa karatra. Tena karatra ity. Latsaka teo koa. Dame de pique. Hain'iza daholo ary reto e? Huff, aleo ampirimiko ao amiko e. Oay, very ny tentative tety am-bozonako. Angamba tapaka tamin'izaho ilay nibataina niditra tato. Na mety nesoriny e. Izao no izy ry Tinasoa a! Tsy maintsy mitady lalana isika hanao izay hahatafavoaka antsika ato dia mandositra. Aiza no hivoahantsika ato e? Efa nojereko daholo anie fa tsisy hevitra e! Varavaram-by be io. Tsy fantatra koa izay ao ivelany ao na alika masiaka na rano be na ala kininina matevina. N'inon'inona, izaho aloha tsy maintsy hitady hevitra e! Tsy manaiky hogadraina fotsiny ato aho. Na tsy izao ankehitriny izao aza fa rehefa... Oay! Misy olona tamin'izany. Shh! Zay izy fa mangina aloha ianao e! Ity izany no izy. Ataoko mahita aty anio. Iza ianao io ary nahoana izay no idinao ato izao? Vao haingana izay ary alefaso handeha. Tsy miteny tsy mivolana ity izy fa mivandravandra fotsiny. Na iza ianao na iza, na lehilahy ianao na vehivavy ao ambadik'io saron-tava io dia fantatro fa rony jiolahy mpaka olona an-keriny mpanao kidnapping rony ianao. Ary mihevitra ny tenanao tsy ho tratry ny aloka ianao fa ho hitanao tsara na ho ela na ho haingana tsy maintsy mbola ho avy ny. Andriamanitro, toran'i Rosalie. Ah, vaky rà be ny vavany sy ny orony. Mangina a! Sa mitady koa? Ataonao inona e? Tsy, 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 tsindromina indray ve? Tsia, tsia, tsy, tsy, vonje. Ah! Taratasy ô! Eh, taratasy e! Ah, Andriamatoa Ramiarinjatovo Ferdinand. Izay anie ry Soary mba alaivo kely izay taratasy izay ah! Ary misy boîte aux lettres anie ao am-bavahady ao. Maninona koa raha ny tsy arotsak'ilay facteur ao e? Ah, ah, recommandé ty tompoko. Hay ve e! Mila sonia izany sy kara-panondro. Andraso fa ho avy aho e! Soa ihany fa mbola tsy lasa ny asako. Aiza ary e? Ato ary. Mhm. Eto? Izay, voaray ity fa misaotra anao e, misaotra indrindra. Fa taratasy inona ary? Mhm, andraso e. Ohatray. Ary taratasy avy any ivelany tiako. Hum, an? Martial. Taratasy avy any amin'i Martial ity. Fa maninona koa raha mitelefaonina na mandefa mail e? Sh, andraso hoe vakiana. Hum. Inona ary no lazainy ato? Tena mangatsiaka androany izany ka. Hay ianao efa ato? Manahoana dadatoa? Manahoana se ry Liva? Izaho koa ne vao tonga kely talohanareo teo e. Afa hono a. Angaha nalain'i nenitoa tany amin'ny fiara tany am-pianarana se ka? Aa, tao am-bavahady tao ivelany tao koa izahay mianaka nihaona e, niara-tonga teo. Andeha hiakatra kely vetivety aloha e. Ka inona hono ny vaovao ao anaty gazety ao ry dadatoa? Toa variana be mantsy ianao ko. Hum, io e! Io jereo, nisy tovovavy iray hafa indray tsy hita hono izay nalehany ko, jeren'se io. Izany ve? Eny hoa! Niala tao an-tranony hoe andeha hiasa fa hoe hitady asa e! Dia nahita angaha izy izany dia tsy niverina tao an-tranony intsony hatramin'izao. Aiza hoe azafady ry dadatoa? Ity, hitan'se io, amin'ny pejy fahatelo ity, io grand titre be eo amin'ny voalohany eo io e! Andraso e! Raharinambinina Rosalie, 22 taona. Hein! Saika nitovitovy taona tamin'i Tinasoa nge izany e! Ie, Raharinambinina Rosalia mihitsy e! Tena mahalasa eritreritra ihany izao tovovavy tsy hita lava izao ry Fa inona indray hoa ry dadatoa? Tokony hafarana ihany aloha Zoely hitandrina tsara eny an-dalana eny fa hein hein hein! Marina mihitsy izany ah! Andraso fa andefasako message izy e! Vita ve ny sakafo ry Tsoary a? Arosoy aloha sao tara e! Misy taratasin'i Martial ange ao e! Tonga vao aninkeo. Io ange ry Soary azafady a! Eo ambonin'ny bayou ento aty kely azafady e! Fa ahoana hono? Ho avy hono izy afaka efatr'androko. Amin'ny, amin'ny le 16 izany hein? Fa vita angaha hono ny asa nataony tany? Angamba, tsy fantatro e. Tsy haiko fa atao hoe congé angaha. Dia nampiany koa hoe tonga aty izy miresaka. Io vakio re fa ianao koa dia. Izay tokoa no lazainy atoko. Fa hono ary dadatoa? Hum? Martial tokoa moa izany mbola tsy manambady? Ah, célibat lava iny nefa dia efa 29 taona ange le io e. Ka mba ho avy haka vacances kosa izy izany fa malahelo anareo ray aman-dreniny. Raha ny hevitro manokana aloha, satria diso fantatro loatra anie Martial e. Tsy dia mpanembona fianakaviana izany iny fa olona mpanompo asa be. Tsy dia ny haka vacances eo amintsika no mahamay azy fa misy zavatra alehany aty Madagasikara aty e. Ary zava-dehibe matoa tsy niantso izy na nandefa mail fa taratasy recommandé. Asa, iza aloha no mahita e. Mety top secret na misy mission ataony aty an. Allô, Lexis? Eh, za ihany. Fa ahoana? Afindra any amin'ny dépôt numéro 3 angamba le commande roa efa azo ato fa ohatran'ny tsy mety aty a. Ohatray. Fa ahoana e? Mikomy be. Be vava be le anankiray vao nentinao iny. Voatery nikasi-tanana azy an. Nefa anie Valero efa nampitandrina fa tsy azo kasikasihana e. Karakaraina tsara, omena sakafo izay tiany. Atao izay hahasalama sy hampahazo aina azy tsara satria ny taovany sy ny singa vitsy amin'ny vatan-tenany ihany anie no ilaina e. Fantatro izany e! Fa nanome fo ahy dia litika ako. Sady mitabataba be miantsoantso be le anankiray. Sao dia sanatria hisy haheno ny faraniko. Ohatray. Fa maninona no miantsoantso? Tsy mahazaka tsindrona, ka saika tsy ho tsindromiko intsony mantsy izy. Izay no tsy maintsy hamindrana azy. Ha! Tandremo sao sujet adaladala a! Marary saina ny lasan'ny dilam-bato. Angamba dia asa hoy Valero. Ka izay indrindra ange mantsy e! Nefa zavatra efa kely dosage ange izany e! Ah! Ka rahoviana ary no afindra e? Faran'izay haingana azo atao. Ianao no mitondra azy amin'ilay quat-quatre ihany. Ok ary! Aleo tonga dia anio alina ihany. Any koa mangina sy azo antoka tsara. Miomàna ianao tonga dia tsindromy sominifera izy roa hatory amin'ny 12 alina fa ho avy eo izay escaliste. Ary ohatry ny misy fiara miditra amin'ny vavahady izany an! Andraso hoe jereko eto amin'ny écran. I Antoine. Fa naninona koa no mody sahady fa tsy niasa? Io fa najanony ao atsinanantrano ao fotsiny ny fiarany fa tsy tafidiny ao anaty garazy akory. Sa marary indray? Ndry. Ary inona koa ity sary anankiray hitako eto amin'ny caméra ity? Izy io mandehandeha ao atsinanantrano io. Hum, andraso hoe ampanakekezina tsara ny sary. To. Zoely. Ie, Zoely io. Ary omaly ary ve ity sary ity sa afak'omaly? Inona no nataony tao atsinanantrano tao? Toa ohatran'ny mitaditady zavatra izy izany sa maninona? Ee, dia iny fa manakaiky ny garazy, dia miondrika. Hum! Sao dia mba naheno zavatra ary ity kalakely ity? Iny nisy zavatra notsimponiny. Inona ary iny? Hum, tena tsy tazana fa miamboho izy. Indray fa naka zavatra fanindroany. Dia nataony am-paosy. Mety zavatra latsaka teo amin'ilay entana niparitaka avy tao anaty paosina palitaoko angamba. Pakerety a! Pakerety a! Raha tohanina izany miantso izany. Ahoana e? Tena tsy afaka miakatra any ambony any intsony aho e! Midina ianao e! Ho any indray. Ndry, fa maninona indray ianao ity e? Marary? Tsy, tsy en forme aho e. Efa hatry ny alina, le vavoniko. Tena mihetsika indray le vavonin-dRatoanina marina. Mihetsika indray izany ny vavoninao? Ie, ka mangatsiaka loatra ny andro ka. Ka efa fantatra izany dia mitandrina satria ohatr'izao ihany ilay tamin'ny 2 taona lasa e. Ah, andao aloha eto any amin'ny dokotera aho ka. Mitondrà fiara ianao fa za aza efa saika tsy tonga taty. Kay. Tena tsy maintsy mandeha aho izany. Aleo kosa dia sao dia efa mandeha fa raha alina mety sahirana. Izay nge izany Rahely a! Raha misy mitady eo an, dia any amin'ny dokotera izay. Eny madama. Fa hono hoa? Eny to. Ao nga Zoely sa tsy ao? Mbola tsy tonga avy nianatra ka. Ay, izay fa lasa izay e. Eny tompoko. Joely a! Avia ianao aty ange e! Midira ianao ato amin'ny salon vetivety. Eny tompoko. Fa misy inona ary? Hono hoa, sao dia nahita zavatra latsaka tao atsinanantrano tao ianao fa nisy zavatro very? Zavatra? Ie, teo akaikikaikin'ny garazy teo. Fa ahoana koa ary izany? Nitsatoka ary ve nenitoa ireto sa tena very zavatra marina? Nahita ve e? Toa variana be? Tsy, tsy, ty no hitako, ty no hitako tao. Inona? Stylo ve? Ie. Aiza hoe? Hum, tsy aty ka. Mety amin'ny iray amin'ireo ankizy vavy ireo latsaka tamin'ny tany angamba. Ty ihany ve? Tsisy hafa? Ie, dia ty ny sarony. Ty izany ilay nitsimponinao tao atsinanantrano tao ilay omaly sa afaka omaly iny? Ie, fa ahoana ary no nahalalany an'izany? Sa Rahely no niteny taminy? Izay ihany no niantsoako anao e, mahazo mandeha ianao. Eny tompoko. Hafahafa ity kala kely ity ka. Curieuse be izy. Mila mitandrina an. Tena hafahafa ny fihetsiky nenitoa ireto tamiko teo an. Fa naninona notapohana mihitsy an? Manara-maso ahy ve izy? Sa Rahely marina no niteny taminy? Nefa tamin'ny fomba ahoana no nanarahany maso ahy? Satria tsy tao mihitsy izy ange tamin'ny fotoana nahitako an'iny rojo sy karatra iny tao atsinanantrano e! Hariva vao tonga. Fa ahoana ary? Fa aiza indray tsika izany Rosalie a? An? Toa ohatran'ny nafindra efitrano. Fa ino ty ataonao e? Toa manimbola ohatran'ny alika. Tsy nafindra efitrano fotsiny isika fa tena nafindra toerana mihitsy. Ianao izany rivotra izany e? An? Ianao? Tsy mitovy amin'ilay teo velively. Aty ambanivohitra isika. Ambanivohitra? Ambanivohitra aiza? Asa! Aiza moa no hahalalako an'izany ry Tianasoa a? Izao samy tsisy mahalala izao isika ko. Sady mazava ato. Tsy mila jiro ampoule intsony. Ka miditra etsy amin'iretsy varavarankely misy vy makarakara iretsy ny masoandro ka. Ah, sao mba fantatr'tsika hay ny andro sy ny alina ary ny ora, ny ora sisa iainantsika. Fa reto izy toa nataony avo be ko. Io tsy efa ho folo metatra mahery e. Fa naninona natao avo be mihitsy io tsy ho takatra. Hevitra efa voaomana ity. Ary alina isika no nentiny taty. Jerenao ity. Inona? Toa fofona bonbons sy biscuits ary chocolat. Ie. Dia jereo iretsy kidoro éponge lehibe anankiroa mivelatra amin'ny tany iretsy. Ireo drap sy bodofotsy mivalona mifanongoa ireo. Izao no porofo fa efa nisy olona talohantsika tato. Nidina tato koa. Ary betsaka. Marina izany. Izay ianao vao ohatry ny tonga saina? Ie. Ohatry ny niova tokoa ny fahatsapako ny tenako. Niova ho normal. Angamba tsy nitsondromin'ny drogue intsony ianao. Angamba tokoa. Fa ato izany no tena fanobiana an'ireo olona alaina an-keriny e. Mety tovovavy ohatrantsika koa. Sa tovolahy no ato? Sady tsy tovovavy no tsy tovolahy angamba. Fa ahoana? Jerenao. Jerenao ireto anaty baoritra ireto. Inona ireto? Kilalao, cahier de dessin isan-karazany, ny coloriage, peinture, feutre, la craie, misy mouchoir koa. Fa ahoana? Ankizy no tazonina tato. Ankizy be dia be. An? Nisy zaza aza e. Zaza? Zazakely ve? Ie. Mety roa na herintaona. Misy couche koa ireo. Dia biberon. Tsia! Andriamanitra ô! Tiana soa! Andriakaiky ô! Tena safotra izy marina a! Manahoana dadatoa? Hay ve izy hoe tonga ato e, manahoana? Ie, efa ela ihany aho saika akaty hitsidika anareo fa mbola nanao fanadinana izay dia izao vao vita. Hay ve, dia nanahoana ny fanadinana? Mora? Eo eo ihany. Mianara tsara anaka, mianara tsara e. Eny ry dadatoa a. Mijery rakitsary angaha reto nareo dahy e? Eh, fa hono ary dadatoa. Ity izany izao Martial e? Aiza e? Io. Ie, io izy ka. Ary tena efa lehilahy lehibe a! Saika tsy fantatro mihitsy. Efa ela ihany izay ry se a! Dia ity izany ianao? Dia ity nenitoa Ramary. Ary ity iza ry dadatoa? Aiza hoe io? I Vola io ka. Hay! Ary toa lasa tsara tarehy be Vola. Vavy be efa manambady ko. Ity izao a Ambroise vadiny dia ity a i Stéphanie zanany. Hay ve? Ary hono ary dadatoa? Ary izy ireto e? Ry Ratoanina sy Rety ireo e. Aa, ty amin'ny ilany ity ka. Aiza e? Hay ve? Jean Marc e, zanaky ry zareo io dia Nicole. Nicole tsy dia niova firy an. Ary ity lehilahy anankiray ity ka. Andraso hoe Lexis, Lexis io anadahin-dRety io e. Ary ohatran'ny hoe vazaha ange izy izany ry dadatoa e. Ka mety hisy vazaha mihitsy izy ka. Samy hafa ray anie izy mianadahy ireo e. Amerikana ny rain'i Lexis. Izy ange izao tsy eto fa any an-dafy any e. Iza? I Lexis? Eny oa, any Etats-Unis. Fa aa, lasa hiakatra aho aloha e. Eo nareo dahy. Nenitoa Ramary angaha mbola tsy tonga ve? Aa, mbola tsy tonga ka. Hay ve? Liva, Ahoana? misy zavatra resahako anao dia ny tsy tonga ny an'i Ramary. Eh, inona izany ry Zoely a? Ilay zavatra niantsoiko anao tamin'ny telefaonina e. Hay tokoa moa, eh, fa inona ilay izy e? Toa ohatran'ny mitaitaina be ndry tamin'iny ko. Izao ary fa henoy e, zavatra telo ilay izy. Hum, tantarao ary e. Zay. Zay ilay zavatra henonay Israely e. Dia ilay rojo sy karatra hitako. Dia ilay fanontanian'i Nenitoa Rety hafahafa tamiko. Zany ve? Ie. Ohatran'ny matahotra mihitsy aho tamin'iny alina iny an. Tsy za irery moa fa izay Israely e. Hum. Dia ahoana anefa hozy Rahely? K'izay efa noteneniko anao teo izay ny fanazavany azy. Hum. Ohatran'ny misy zavatra fenon'i Rahely ihany izany fa tsy sahy tenenina a. Za koa aza mieritreritra an'izany ko. Fa ilay fanontaniana tsatoka nataon'i Nenitoa Reto koa no nahagaga ahy. Fandrika mihitsy iny izany ry Joely a. Ahoana ary no nahalalany fa nahita zavatra tao atsinanantrano aho e? Ka mety misy caméra mipetraka eo amin'ny tanàna fa tsy hitan-dry. Caméra? Fa maninona? Otry. Olona mpanao bizina volamena zany ve ko? Sao nge izy sanatria misy manafika e, tsy maintsy mitandrina. Liva koa ty toa mampatahotra ahy ko. Hum. Mailomailo ihany koa ny loha ndry e. Indrindra amin'ity tovovavy very be dia be avoakan'ny gazety ity. Efa henoko tany am-pianarana koa izany vaovao izany e. Ny mpampianatra ary efa nampitandrina anay daholo. Izany mihitsy hoa. Liva, Hum? tena lasa nieritreritra be aho tamin'ilay feon'olona henoko nikikika indray alina iny an. Za koa aza mba lasa saina ny amin'izany ry Zoely a. Fa dadatoa Ratoanina tokoa nge ka marary e. Aa, marary ve dadatoa Ratoanina? Ie, Adinoko ny teny an'i Dadatoa Ratovo teo. Mihetsika be ny aretim-bavoniny. Dia tany amin'ny dokotera izy sy Nenitoa Rety afak'omaly. Hum, izay tonga izay Nenitoa Ramary avy nampianatra. Gaga izy izao mahita ahy. Hum, tsy avela mody ndry raha tsy misakafo izao. Martial! Dada sy Neny? Ela Tena ela izany. Roa taona mahery ve ry Dada dia ela? Ah, fa manahoana aloha zato ianao e? Salama tsara fa nareo no manahoana e? Izao hitanao izao tsara tsy marofoko. Ary ohatran'ny misy vahiny tonga ange ao izany e. Sa ve i Martial? Angaha misy vahiny? Eny se a, mandrosoa se. Tonga Martial e! Hay ve, manahoana ianao? Manahoana se? Iza moa no iza to? Liva io e, Liva io ry Martial, zanak'i Dadatoa Razaka e. Mipetraka ato izy hatramin'ny nahafatesan'ny rainy anaka. Hay tokoa moa! Ie. Henoko tokoa iny vaovao mampalahelo iny e. Mahereza ry se a! Saika tsy tadidiko seko. Ah, misaotra e. Tsara mihitsy ny nipetrahan'i se ato amin'izay misy naman'i dada sy neny e. Marina mihitsy izany. Fa hono aho e, ahoana aloha se ity e? Vacances sa ahoana? Miasa angaha misy vacances izany ry dada? Zao indrindra ary vao tena mamaiko. Ndry, fa ahoana anaka? Tsy aleo aloha rahampitso isika miresaka e. Eh, f'inona indray? Inona? Sady efa amin'ny 10 sasany alina ange izao e. Misy sakafo efa nomaniko anao aloha aho e. Andraso alaiko. Dia na tsy hihinana ary neny a. Oka fa aza misahirana e. Aleo aho tonga dia hidaboka mihitsy fa. Hay e, mandehana ary e. Sady efa voaomako ao ny efitranonao. Misaotra anao e. Eny ary e. Tafandriamandry ry dada sy neny a. Tafandriamandry ry Liva. Tafandriamandry daholo e. Ho faty ve izany tsika Rosalie a? Aha, ok izay ry Tinasoa a! Tsy mbola izao dia izao akory isika no ho faty. Fa ho faty ihany amin'ny nantsoinao. Raha mbola velona Neny aloha dia mbola misy ny fanantenana e! Tsy maintsy misy foana ny fanantenana. Inona ny fanantenana amin'izao e? Ha? Izany ve tsy nofinofy? Aiza no ahafahana handositra amin'izao intsony? Tsy efa migadra? Mivavaka no tokony ataontsika izao ry Tinasoa a! Ndry, ireo ray aman-dreniko sahirana mbola nifofotra nampita. Aiza izao ry zareo? Sahala ihany isika raha izany ko. Nijanonako tsy nianatra hitady asa hanampy ireo ray aman-dreniko amin'ny fivelomako. Ny reniko moa izany e. Satria ny rainay efa tsy niasa intsony fa manan-kilema. Tsy te hamisavisa ny fahorian'izy ireo koa aho. Handeha hiasa no nialana tao an-trano. Faly ery nahita akanjo. Fa ahoana ny fomba nahitanao an'ilay asa e? Lila namako izay niteny tamiko fa misy birao vao nisokatra mampiditra ankizivavy hiasa dia nandeha tany aho satria efa ela no tadiavako. Dia tao ilay izy? Dia tao ilay izy. Ilay monsieur Vincent tao. Ilay nitondra tamin'ny quatre quatre ny ampitso maraina hoe handeha hiasa kanjo notorahany tamin'ny gaz tao anaty fiara aho dia sempotra ary tsy nahatsiaro tena raha tsy efa intsika ilay tao amin'ny efitrano nisy anao iny. Tena tsy nampoiziko mihitsy izao zavatra nahazo ahy izao ka. Fa iza moa no nanampoina zaza ao akory ary e? Fa za mino aho fa mbola miandriandry ankizy hafa namantsika izy matoa mbola mitazona antsika ato maharitraritra ohatr'izao. Mety tovovavy maromaro no ilainy. Ho fandrian'ny toa antsika koa. Izany ve? Eny hoa, jereo ange e! Ka nanahoana ny torimaso? Tena natory be an! Hum, mitaky ny voyage alina kosa ko. Ie, za aloha raha vao mandeha avion dia ny alina foana e. Ka inona ny vaovao aty e? Hum, tsy misy fa ny anse zao no anontanianako. Ny vaovao aloha misy ihany e, fa tsy aleo ve any amin'ny birao any dada tsika no miresaka e? Aa, tsy maninona ka, tsy maninona mihitsy. Ary aiza hoa i Liva e? Mbola lasa miverina any am-pianarana izy izao maraina izao e. Mandrosoa ry se, mandrosoa aty e. Ie. Eto mandrosoa, dia mipetrapetraha e, mipetrapetraha. Eny ary e, ka inona izato asa mahamay lazain'i se e? Ary inona ity hoe malety entin'i se ity ka? Malety misy document secret be dia be ity e. Fa hono ary dada sy neny a? Inona ny vaovao aty Dago aty e? Tsisy ho ahy fa iny fatin'i dadatoa Razaka iny izao no... Fa tsy mamaky gazety mihitsy izany nareo? Tsy mihaino radio koa? Ka hay ve izany no tian'i se ambara e? Za any ampitan-dranomasina any aza mahafantatra vaovao rehetra mitranga aty ko. Ka izao anie ry Martial e. Resaka politika dia kidnapping no betsaka aty izao. Nisy naman'i Liva niara-nianatra taminy tsy hita e. Efa herinandro izay dia toa misy tovovavy hafa koa nga taorianan'izay. Andraso e. Dry, aiza moa izy izay e? Ay, ity eto. Rantam-vololona Tinasoa, izay? Ie. Toa izay Tinasoa izay indrindra ko. Dia i Raharinambinina Rosalia, le anankiray izany e? Izay mihitsy ka. Mbola ao anie ny gazety e. Fa ahoana no nahafantaran'i se an'izany rehetrarehetra izany ka? Or dada, nareo koa ty ohatran'ny vahiny amin'ny teknolojia vaovao indray ko. Iray minitra ange dia tonga ny renseignement rehetra amin'ny alalan'ny code secret e. Hay ve? Eo ambody antenne foana ny raharahanay any izao, ary resaka trafika no tena iompanan'ny sainay sy ny fikarohana ataonay rehetra any e. Trafikana vato sa volamena? Eny oa. Drogue aloha izao no tena betsaka e. Zava-mahadomelina fa misy koa ny volamena fa ny tena loza dia entina hanaronana trafika iray mahatsiravina io zavatra io. Inona izany ry se? Trafikana taova e. Fanondranana taova an-tsokosoko ve? Eny oa, olona mihitsy no aondrana fa tsy taova intsony e. Any izy vao maka ny taovany satria misy singa ilainy koa amin'ny vatatenan'ilay olona toy ny sofina ohatra, na orona, ary io tsy azo tehirizina ela. Andre kiaky ô. Tena lozako. Zany indray zany zao no misy. Zany indray izao e. Ary efa tato anatin'ny 2 taona ary nge zany no nanjaka e. Tamin'izany zaza daholo no very. Eny e, tadidiko anie ireny e. Zao tovovavy indray ity, majeur. Majeur? Eny oa, zany hoe 18 taona no miakatra e. Ndry kiaky ô. Zay ilay ataon-dry zareo hoe commande X, SFM na commande X sujet féminin majeur. Inona daholo izany? Ny X indray secret na miafina. Lalina indray izany le retsy marina moko. Ary mino aho fa tratran'ireo mpanao trafikana olona ireo ireo tovovavy roa very ireto e. Le Tinasoa sy le Rosalie ve? Eny e. Andriamanitra ô, dia any izany no tena misy foibe mpandray an'izany ve e? Any ivelany no fantatro fa misy koa any amin'ny firenena hafa e. Dia tsy fantatro loatra hoe aiza fa tsy any amoron-dranomasina aloha e. Be dia be ny mpandray azy e. Ka nahoana no tsy tonga dia tsamborina potehana any izany rehefa fantatra ny misy azy e? Eny ho'ako, mahagaga mihitsy ko. Moramora angaha izany ny hisambotra sy hanapotika an'izany ry Neny a? Tambazotra iray manontolo matanjaka be ange io e, sady misampatsampana. Izy ho azonao mora foana izany na tratra ambodiomby aza, sady mpanefoefo be daholo izany. He, izany izy ko. Ary manana sampana eto Madagasikara ry zareo ireo amin'izao. Dia hono aho anaka. Ie. Aiza io sampana io ka? Eto Antananarivo aloha izao misy telo e. Izany ve? Dia aiza e? Tsy mbola fantatra mazava fa izany Dame de Pique izany no lehiben'ny iray amin'ireo sampana ireo e. Dame de Pique? Ie, vehivavy izy io ary io mihitsy no tena mpamantsy olona angalana taova e. Oadray marina. Tena loza marina. Ie, izany no hahatongavako eto e. Hikariko an'io Dame de Pique io satria eto amin'ny firenena malagasy izy io dia izaho no tendren'ny lehibe anay. Dia lieutenant Narcisse no hanampy anahy. Hay ve? Ka tsy risque be ve izany anaka? Eny oa. Ianao ve aleo an'izany jiolahy efa fifangy izany? Tsy maintsy misy manolo-tena mikaroka sy misambotra ary manapotika an'izany réseau izany e! Fa mijaly ny Malagasy e! Ka tandremo tsara ary ny ainao e! Izany mihitsy. Rehefa maty aho dia maty eo am-perinasa ry Neny a! Isan'ireo mahery fo an'ny firenena aho amin'izay. Ie, moramora angaha izany? Fa hono aho anaka? Efa mba mahita trace arahana izany se izao sa dia andeha an-jambany fotsiny hikaroka an'izany ka? Reto misy sary vitsivitsy e! Reto, jereo. Aiza hoe? Oay! Iza avy reto ry Marcel? Ity no atao hoe Rakotondratsimba Caliste e. Dia Ty akaikin'ity? Ity indray Ramajaona Grégoire na i Ragaril izany e. Ary ity Denis Justin. Dray, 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 dray. Mety tsy izao no tena paoziny sy endriny marina fa tsy maintsy ho fantatro e. Fa ity angamba no tena fantatrareo e. Ary hainareo tsara. Aiza hoe? Ity, ity. Ity olona ity e, io. Io. Oay, Andriamanitra ô, ary tô Lexis ve io? Ie, le anadahin'i Neny rehetra io e. Izy no tena azo antoka fa ao anatiny, Alexis Cavana. Fa angaha Alexis efa eto izao e? Fa tsy hoe any Etats-Unis akory ve iny e? Efa eto efa 2 taona izy izay e, fa tsy fantatrareo. Fa miafina e. Raha misy olona mety mahita ny misy azy izao dia i Neny Torety. Mbola eny Itaosy angamba moa zareo no mipetraka e? Ie. Hay, andraso fa ho eny rahampitso e, sady hitsidika. Andeha aloha an, misy alehako raha manontany eo dadatoanareo ka mifoha eo ry Zoely an. Mety taraikiray ihany no andeha ho any fa somary lavidavitra ihany no alehako. Izay Rahely a! Eny madama a. Raha misy mitady dia asaivo miverina rahampitso. Mazava ve e? Eny tompoko. Ese. Lasa indray ry madama nefa ramose ato marary. Fa inona indray? Fono hoa e. Madama iny angaha mpilalao mpiloka karatra be any ivelany any? Karatra? Ie. Le mandeha miloka any amin'ny trano filokana ireny e. Tena tsy fantatro ka. Ay. Aoka izao raha tsy fantatrao e. Ary Rahely moa mahafantatra caméra? Inona ity caméra? Zavatra apetapetaka eny izany e. Hijerevana sy hanaraha-maso ny fihetsiky ny olona rehetra izay miditra ato. Hay. Na eny an-tokotany koa. Hita ohatran'ny télé. Tsy mahafantatra an'izany aho. Fa iza manao an'izany? Madama ve? Aa, mba manontany fotsiny aho ka. Hay ve e. Lasa aloha hianatra lesona e. Ndao ary e. Ô Rahely a! Rahely a! Ah. Oay, miantso ramose. Ahoana izay tompoko? Angaha tsy ao madama e? Aa, tsy ao izy fa lasa nivoaka any. Ohatray. Ary Zoely koa tsy ao koa. Ao izy ka. Mba asaivo kely miakatra aty azafady e. Eny ary tompoko. Fa ahoana ry dadatoa? Fa misy inona? Ah, tena marary aho retsy e. Avia e. Midira fa inona ny janonanao eo am-baravarana eo e? Ie. Hay ve izao no ato ambony ato e? Ndray, tsara izany raha trano a. Rehefa miantso ny lehibe dia midira fa tsy misy matahotra izany. Marary aho e. Jereo kely izay fanafodiko izay. Boaty menamena misy soratra fotsifotsy ilay izy. Efa nikaroka teo aho fa tsy hitako mihitsy. Haingana ndry fa manaikitra indray ilay vavony e. Eny ry dadatoa. Haingana. Ohatran'ny tsy misy eto ambony latabatra sy komody eto. Izany ve? Fa aiza ary no nataon'ny nenitoanareo ilay izy e? Tena maty aho raha vao tsy mihinana an'izay androany. Ty ty ny fanalahidy. Vohay io l'armoire io an. Dia jereo aho, haingana ianao ry Zoely a. Eny ry dadatoa a. Tena tsisy ato. Oay! Inona izany e? Nenjera ilay boaty maintimainty teto. Fa angaha any ndry no mikaroka e? Ah, aty amin'ny ilany havia, any nenitoanareo amin'iny havanana iny. Bedy ndry raha tratrany ao. Ahorony haingana ireo dia avereno tsara amin'ny toerany doly. Haingana. Eny ry dadatoa a. Andriamanitro, mangovitra aho. Toa karine sy karatra daholo ireto niparitaka avy ato anaty boaty ireto. Karatra dame de pique daholo. Vita ve ry Zoe? Ie. Jereo ao amin'ilay ilany raha ao ilay fanafody. Tsy misy ato. Fitafiana daholo ny ato. Andriamanitro, fa aiza ary nataon'i Mpakerety iny fanafody iny e? Kay, fa lasa aiza marina hoe izy e? Tsy haiko fa hoe andeha lavidavitra hono izy dia mety taraikiraiky vao tonga. Lavidavitra? Ie. Ary sao dia lasa any ambanivohitry ry zareo any any Ankarambato kosa ary? Dia tsy fantatro ry dadatoa, izy tsy niteny. Toa ohatran'ny nitelefaonina azy teo mantsy ilay rahavavin-dreniny alina, i Rabernadette. Tsy fantatry ndry moa Rabernadette e? Le any Ankarambato iny e. Ay, marary aho izany. Le nanao famadihana tamin'ny 2 taona. Tany daholo tsika fa tadidio. Tany koa ndry sy Liva ary i dadanareo. Ie, fantatro iny. Any mihitsy angamba izy no mandeha matoa hoe lavidavitra izany ka. Ay, marary aho. Tena marary aho retsy aho. Tsy maintsy mihinana an'ilay fanafody aho ka. Mila an-dRapaky koa aho. Angaha efa ela izy nandeha e? Adiny 2 angamba izay. Aha. Mandany izy jereo any vetivety ka. Amin'ity, meko frais ndry. Izao dia mandeha. Amin'ny 9 sasany izao, tafaveriny ndry amin'ny 2 raha ela, haingany ndry a. Miaraka aminy a. Tena marary aho fa mandana. Dadatoa naniraka ahy hoe marary be izy. Ah, ka. Fa angaha tsisy telefaonina e? Izay no mety ho hainganako. Aha, ny telefaonina azy ireo najanon'ireo daholo izy roako. Haingana retsy e. Eny ary e, hisolakandro aho dia lasa. Ty ny frais andry. Dia asaivo anaovan-dRahely rano mafana be aho. Eny tompoko. Ary atsimo indray ilay tranon-dRabernadety. Toa ohatran'ny tsisy fiara tazako mijanona akory eo an-tokotany io. Izany ve Nenitoa re tsy efa lasa indray? Ndraso hoe. Ody ô! Ody e! Tsy nandalo taty izany hono Nenitoa Rety. Dia ahoana izany? Aiza ary izy? Dadatoa anefa marary be. Ilay fanafody tsy hita. Dia hiverina aho izany ko. Oay! Andraso aloha fa ohatran'ny miantso ahy hiverina Rabernadette izany. Eny ambony atsimo hono. Asain'i Rabernadette makeny aho fa hoe mety eny no nalehany. Trano vao novidiany manokana tato aoriana hono izany. Fa atao hoe mbola amboarina e! Toa ohatran'ny mbola tsy henokenoko an! Ery amin'ny havoana ery izany. Eo eo ihany fa tsy dia lavitra aloha e! Fa aty izy dia mideza be. Shh! Aleo rangahy andehanana eny vetivety fa mampalahelo dadatoa a. Tena trano foana tsy misy olona ity ka. Tsy misy fiara mijanona akory eto an-tokotany sady kirihitra fotsiny. Ary sao dia avy ary ambadika kosa ary. Ndraso hoe misy varavarana koa ato fa toa mihidy be ohatran'ilay tao anoloana. Tena tsisy olona e. Dre! Ary misy ovin-tsigara henoko izany an! Misy olona mifoka sigara an! Avy aiza ary izany? Ndraso hoe antsoiko. Aiza ny olona ô? Ody ô! Ody ô! Tinasoa! Tinasoa, eny ndry ve izany? Inona? Nisy olona niantso nanao ody teo. Izany ve? Eny hoa! Ody ô! Misy olona ve ô? Izany. Eny ndry izany? Eny tokoa. Ary ankizy vavy izany an! Andao hiaraka hiantso vonjeo haingana isika roa. Vonjeo! Vonjeo ô! Vonjeo e! Vonjeo izahay fa misy nanidy ato e! Vonjeo! Hum? Fa iza koa izany? Toa misy olona miantso vonjeo sa za ve no diso fihaino? Vonjeo e! Vonjeo e! Tena olona miantso vonjeo izany ka! Fa iza ary izany? Toa ohatry ny avy ao an-trano ao? Hum. Marina ny anao. Ambony ny tanana! An? Fa. Basy ange ity an-tanako ity ary teny gasy mazava izany e! Ambony hoa ny tanana! Eny tompoko. F'iza ary ity olona ity? Jiolahy a? Andriamanitro! Matahotra aho sao dia ilay mpisambotr'olona ireny. Ao! Ary midira aho fa tonga tsy nantsoina nasesiky ny razana. Mitady aza saika ataoko izao ko. Eo mipetraha! Zay. Tanana tsy miala eo ambony loha a! Raha vao mikika na mihetrika dia maty! Mazava? Andriamanitro! Fa aiza re ity tany nalehako ity e? Izy ity olona ity? Maty aty aho marina. Ary valio ny fanontaniako. Iza no anaranao? Zoely. Hum. Firy taona Razoely? 16 taona. Ah, ary toa maroroka be? He! Nefa aiza moa no ahalalan'i Valero an'izany taonany izany any e? Atao hoe 18 taona io rangahy dia vita. Eh. Bon. Ah, inona no ataon'i Zoely aty? Mitonon-tena ohatran'ny lolo fotsy? Inona hoa no ataonao aty? Ianao ve marenina e? Mitady an'i nenitoanay aho fa marary dadatoanay. Nenitoanareo iza? Nenitoa Rety, Paquerety. A? Paquerety? Ie, Paquerety. Ha! Fa iza koa ary ity zaza ity? Ary inon'ny Paquerety? Ah, fa inonao izany Paquerety izany? Vadin'ny dadatoako izy. Vadin'i dadatoa Rantoanina ilay rahalahin-draiko. Jiolahy reo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Ato ambany ato izahay e! Vonjeo e! Izaho indray ilay miantso vonjeo. Ary ato an-trano ato mihitsy an! Tsisy hevitra na iza ianao na iza ry kala kely a! Fa tonga dia midira any! Haingakaingana! Any ny lalana! Midina any any! Haingana re! Zay! Ah! Mandroso lava be dia midina fanindroany! Tsia an! Avelao aho handeha fa ataonao inona ato e? Vonjeo! Mangina! Sa te ho faty? Lasa, mandroso! Tsia an! Tsia! Ato midira. Midira any! Aleo atosiko mihitsy fa toa ohatran'ny ela izany. Haingana! Ireo ny namanao. Ah, ah, Monsieur Vincent. Bonsoir tout le monde. Ary aleo hiantso an'i Paquerety aho. Ay, Andrekako, mbola tsy tonga ihany ve Zoely ry Rahely a? Tsia tompoko. Efa amin'ny dimy. Mbola tsisy tonga ihany na izy na i madama ve? Aa. Ah, tena mahagaga izany an. Soa le vavoniko aloha f'efa niato ato ratsy e. Fa ty Zoely e. Nankaiza ary ny tsy niverina rehefa tsy any Paquerety e. Tena ohatry ny mahana tsindrimandry ratsy ny amin'iny zaza iny aho an. Marina e. Andriamanitro, aza hitako. Ha! Njay fa misy fiara mijanona ao ivelany ao. Paquerety! Fa inona izany vaovao izany e? Zany hoa! Ny zana-drahalahin'ny vadinao no tonga ao. Tady anao anie hono izy fa marary Ratoanina vadinao e! Izany hoe Ratoanina izany no naniraka azy. Angamba! Fa ianao taiza? Mbola nisy dia maika nalehako. Client saika hividy vato. Dia tsy haiko izay atao azy ko. Fa izy niantsoantso hoe ody, ody, dia henon-dry zareo. Dia avy koa ireo niantso vonjeo niantsoantso be tao. Dia fantany izany ny fisiany? Mazava ho azy. Ary fantany fa jiolahy. Andray. Ka voatery aho nanidy azy miaraka ao. Ka asa izay atao amin'izany aloha. Hum, tsisy hevitra intsony izany fa be dia be loatra ny secret fantatr'io kala kely io. Enao efa nanidy azy niaraka ao ka dia efa ataontsika namana izy izany fa tsisy zavatra azo atao intsony e. Désolé. Dia ahoana raha tohanina vadinao? Hum, tsy nahita azy fotsiny aho dia vita. Very izy izany, tsisy sentiment. Very marina tokoa ko. Zay e. Fa izay olona nanoro azy an'ity toerana ity ange izao no tena mampieritreritra ahy ry Lexis e. Eh. Marina e. Mety ny havanao ihany angamba. Angamba. Hum. Tsy maintsy nenitoa Rabernadette izay. Hum. Fa izao Lexis a. Ah? Tsy maintsy alefa aondrana rahampitso dia rahampitso alina ihany izy telo vavy ireo. Fa izao aloha an. Hmm? Andeha hody hampandry ny sain'ny olona sy hijery an-dRatoanina marary aho. Eny ary e. Ok a. Zay. Mandrosoa. Hay ve Liva e? Mandrosoa se a. Eh, manahoana ianao? Ah, salama tsara ka. Mipetrapetra e. Ah, sao dia manelingelina anao aho aloha e? Aha, manelingelina anah ahoana kosa e? Ka sao ianao miasa ato ko. Ah, ka, za aza zao vao saika hanatona an'i se mihitsy ka. Ka inona ry se ny vaovao a? Ah, tsy izany fa reko tamin'i Nenitoa Ramary ny mombamomba anao rehetra e. Hay, tsara izany ry se a. Aza be resaka fotsiny fa top secret izany a. Reko koa fa hoe manao ankety momba ny nahaverezan'ilay namako mpiara-mianatra amiko iny ianao dia atao hoe Tinasoa iny. Ie, marina izany e. Ary tsy maintsy hitako fa aza matahotra se e. Efa ho herinandro ange izay no nahavery azy e. Fantatro izany e. Fa fantatro koa fa mbola tsy tonga any ivelany ireo olona very ireo e. Noho izany mbola eto Madagasikara izany. Azon'i se? Azoko tsara ka. Saingy tsy maintsy miasa haingana fotsiny aho dia mbola tsy fantatry ry zareo fa efa tonga eto hitady azy. Hay ve? Fa hono hoa e. Nahare aho fa mipetraka any amin-dry dadatoa Rado any ny Joely. Eh, raha vao maty dada dia nalain-dry zareo niakatra taty izay mianadahy. Izy moa any dia za aty. Hum, dia tsy niresadresaka nitantara tamin'i se ve i Joely e? A? Ny momba ny hoe fianakaviana tonga mitsidika ao amin-dry dadatoa Rado any na ohatra. Misy anadahin'i Nenitoa rehetra izay mantsy mety hisy vazaha. Tsy henokenin'i se hoe tonga mitsidika ao? Aa ka, tsy niresaka momba an'izany Zoely. Zavatra hafa izay izao no niresahany mangina tamiko. Hoe zavatra hafa ahoana? Saika tsy hilaza an'ity ihany aho nefa rehefa nieritreritra alina dia ho ambarako anao ihany ilay izy satria na i dadatoa sy nenitoa ato an-trano aza mbola tsy nilazako an'ity mihitsy. Ary izay mihitsy ange no nanatonako anao io e. Ka momba ny inona ilay izy e? Momba ny zavatra henon'i Zoely amin'ny alina sy ny tranga teo an-tanàna ary zavatra sendra hitany. Hum. Inona no henony? Izany hoe izao ilay izy e. Misy feon-javatra midona, feon'olona mikikika tokana, feon'olona mamoha sy manakatona varavarana moramora e. Izany zavatra rehetra rehetra izany amin'ny alina be daholo. Izany ve? Ee. Ary na le Rahely mpanampin'ny ry dadatoa Ratoarina aza ange maheno koa e! Sady nahavatra niarina sy nitsikilo tao an-dalantsara mihitsy hono e! Dia samy raiki-tahotra daholo ry zareo. Tena marina ve ry se? Tena marina izany e! Fa le fanontaniana tsatoka nataon'i Nenitoa Rita an'i Zoely ko no ohatran'ny nahagaga ako. Fanontaniana tsatoka? Ee, momba an'ireo zavatra hitan'i Zoely tao Atsinanantrano. Inona hono no hitany? Rojo dia. Rojo tapaka misy pendatif. Nisy anarana? Ah, izay indray aloha no tsy nolazainy ahy e. Dia inona koa? Karatra dia, eny e, karatra rami, dame de pique. Ah? Dame de pique? Ary toa taitra be ianao? Ie, fa avereno tantaraina mihitsy hoe ry se, ahoana tsara ny tenin'i Joely tamin'i se e? Aza misy adino na kely aza an! Ny fomba fitantarany tamin'i se, lazao daholo. Hay ve? Aza taitaitra se ary aza gaga fa teneno e! Zava-dehibe ange izany lazain'i se izany e! Tena lehibe. Zao ary e. Mazava, ary aleo aloha handeha vetivety e! Tena tandindomin-doza ny ain'i Zoely. Fa ho aiza ianao? Ho eny amin'i ry dadatoa Ratoanina ve? Aa ka, mbola tsy ho eny aho, mbola misy zavatra hamariniko kely. Aa lasa aloha e! Teneno ry Neny raha manontany fa nisy nalehako. Eny ary e! Zay fa misy fiara mijanona ao tokotany. Zay angamba ry zareo. Eny eny madama fa tonga. Ary tena izy irery a. Andriamanitro, hay Zoely. Rety, ary hay Zoely. Angaha tsy niaraka taminao izy e? Ohatray. Fa niaraka tamiko taiza e? Nirahako niantso anao tany Ankarambato ange izy e. Za marary be tato, le fanafody tsy hita ny nanaovanao azy. Hes, adala ianao. F'izaho nga tany Ankarambato? An? Fa, fa taiza ianao? Nandeha nijery client hividy vato ary aho. Haninona any Ankarambato aho e? Za ve mahita fa toa nitelefaonina anao Bernadette alina anie e? Zany dia mamorona fotsiny. Olona hafa no niantso ahy alina fa tsy Bernadette. Vehivavy hividy vato, ohatray. Hay ve? Dia aiza izany zao Zoely? Efa tamin'ny sivy sasany maraina ange izy no niala teto e! Zao efa amin'ny enina sy sasany hariva. Hadalanao ny anao ko! Zazakely iny nirahana hitotototo any alavitra any. Olona tsy mahafantatra an'izay atsimo sy avaratra any akory fa vahiny eto Antananarivo. Izay nge n'ilay nolazaiko hoe tsy zatra miaina eto iny e. Andriamanitro, dia very izany ilay zaza? Asa! Lozanao! Tovovavy be dia be efa manjavona eto Antananarivo ity. Ianao mihitsy no tsy mitandrina fa manaonao foana. Ry lanitro, lozako, lozako! Inona re no ataoko e? Inona no ataoko izany e? Ah! Eh, eh, ka inona no azo atao izany amin'izao alina izao intsony e? Ah? Andeha ho jerena any Ankarambato izy re aloha e. Tsy vita izao izany hoa fa rahampitso vao maraina be tadiavina izy. Ary andeha hilaza amin-dry Ratovo ary aloha e. Oh Ratoanina, ianao aza manaitaitra olona a! Hum, hanapaka lalan-drà an'olona any? Sao dia mety ho hita any ambanivohitra ihany izy. Sa tiana ho faty ihany koa Liva raha maheno an'izany? Dia foanao mihitsy izao. Samia mifoha maraina be fotsiny a, dia samy manao fikarohana. Tena olona tsisy saina. Martial, zao vao tonga? Miala tsiny fa tsy afaka nody nisakafo atoandro teto aho fa mbola nisy asa lehibe nataoko e. Ah, tsy maninona ka. Ary toa hoe tsy nitsidika an-dry dadatoa Ratoany indray hono ianao androany e? Ie, rahampitso aho vao manana programa noho iny e, fa nisy izay asa maika mbola nataoko izay e. Mbola ni-contact an-drahalahy tany ivelany aho dia tany amin'ny lieutenant Narcisse e. Hay ve e. Avia ary aloha misakafo efa vonona ity e, sady efa amin'ny 7 izao. Ie, andraso aloha hanatitra an'ireto dossier ireto vetivety aho dia hidina eo e. Ary hono hoa, Toa seriseriny ery nge se zany e, misy vaovao tsara nga sa? Misy vaovao ratsy ry dada. Ratsy? Tena ratsy e. Ndry. Ary mety hisy surprise tsy ampoizina. Ny tena tsy ampoizina ho an'ny fianakaviana e. Inona izany anaka? Aleo angamba ny ho tsiambarateko samirery aloha izany e. Inona koa ary izany telefaonina vao maraina be izany e? Amin'ny 5 ve izao rangako? Allô? Allô? Manahoana e? Hay ve Ratoanina e? Fa maninona se izany? Angaha tsy salama e? Fa misy inona e? An? Fa tsy hita ahoana e? Oviana? Fa misy inona hono Ratovo a? Iza no tsy hita a? Omaly dia zao ve nareo vao milaza sy mampiantso e? Andriamanitro, ie, ho avy izay e! Fa misy inona Ratovo a? Iza hoa no tsy hita a? Fa misy inona ry dada? Loza ry se a! Loza inona e? Fa loza inona Ratovo a? Ka tsy hita hono Zoely e, Ratoanina no niantso teo. An? Marina ve? Tsy hita oviana? Efa omaly hariva hono tsy inona indray. Efa omaly hariva ve dia izao vao miteny? Za koa aza tena mba gaga mihitsy ko. Fa misy inona ry dadatoa sy nenitoa? Maninona tsara ry Zoely e? Tsy hita ahoana Zoely anaka. Aa? Ahoana tsara ry nenitoa? Tsy hita Zoely? Andriamanitro. Ee, tandremo tsara aloha ny fihetsem-pon'i se a. Aza taitaitra aloha. Tsy fantatra marina ze vaovao any fa moramora aloha e. Loza izany, le zandriko. Aay e. Fa tsy hita ahoana ry dadatoa a. Fa tsy hita taiza hono izy e. Mangina aloha ah. Asa aloha fa andeha ho any aloha e. Dia avy eo tsika miaraka any dia ho hita eo ihany e. Miomàna daholo aloha dia andao. Soary no mijanona eo miandry trano a. Ratovo, Ramary, mandrosoa nareo. Manaona dadatoa? Martial, mandrosoa nareo e, mandrosoa Liva. Ie, fa fa ahoana izany vaovao ratsy izany Ratoanina? Taiza ilay zaza no tsy hita e, an? Tena za no diso Ratovo a. Fa inona no tranga teto e? Nirahako izy fa narary be aho teto e. Nirahina? Eny hoa. Toy izao no tranga teto omaly e. Dia izay, tena tsy nampoiziko fa miala tsiny aho e. Ah, miala tsiny ah. Pakirety anie nanao hoe sao dia mba hita any ambanivohitra ihany izy fa manaitra olona fotsiny hono e. Raha ny tokony ho izy aloha dia vao nahatratra ny diany dia tonga dia efa tokony mailo dadatoa e. Be da be ange no tovovavy very amin'izao fotoana izao e. Eny e, fantatro. Tena nanenenako e. Ary hono hoa e, lasa aiza i Nenitoa rety? Angaha izy tsy ao? Lasa nijery any ambanivohitra vao maraina ange izy e. An? Lasa any izy hoa. Miala tsiny fa hitelefaonina kely vetivety atsy ivelany atsy aho e. Ka inona izany no atao ry zareo a? Sao dia tokony ho eny amin'ny hopitaly kosa ary tsika e? Sao sanatria misy accident nahazo azy ohatra. Liva! Liva! Azafady hoe se! Eh, ho avy aho e! Ahoana izay? Ah, io Rahely, efa avy nanadihady sy niresaka taminy aho, ary be da be ny zavatra nambarany tamiko e! Marina daholo izay nolazain'i Zoely. Eh, za koa aloha mino azy e! Fa nisy zavatra nitranga tamin'ny 2 taona lasa koa dia tsy nambarany tamin'i Zoely. Nolazainy tamiko teo e, sady tsy fantatr'i Se. Hay ve e! Andeha hisava ny efitranon'i Zoely isika Se izao aloha e! Andao. Andao ary e! Tsy maintsy hitantsika izay zavatra notsimponin'i Zoely tao atsinanantrano izay e! Ah, ty eto, ty eto e! Ah, fa ahoana no nahitanao azy tao e? Polisy ange ahy e, sao adinon'i Se. Ity ilay karatra, dame de pique, ity izany no symbole. Hum, ary ity ilay rojo, andraso e! Misy anarany ity ry Se a. Izany ve? Rosalia. Ahoana tsara? Rosalia? An'ilay Rosalia za ve ny? Eny e, mazava ny zavatra rehetra. Fa ahoana no nahatonga an'izany e? Tsy azoko mihitsy ange e. Ahoana moa fa tsotra e! Tsy lavitra ny olon-dratsy fa akaiky ihany, ary mpamosavy malemy. Azafady ry zareo a! I Dada, Dadatoa Ratoanina sy Liva miaraka amiko. Fiaran'i Dada no entintsika. An? Fa angaha tsy ho any amin'ny polisy indray e? Dia izany hoe hanao fanambarana amin'ny gazety izany tsika? Andao aloha e! Matokia aho. I Neny mijanona eo an, nareo sy Rahely no eo izany. Ary aza taitaitra fa misy olona alefako ho namanareo eo rehefa avy eo e! Olona iza e? Polisy e! Lieutenant Narcisse sy ny namany anankiroa. Tena tsy azoko ka! Marina moa an! Andao fa ho azonao miandalina eny ihany ry dadatoa a! Ambaro fotsiny fo e! Fa ho aiza tsika ry Martial a? Ho any ambanivohitra e! I dada ihany no aleo hitondra ny fiara. Ho any ambanivohitra? Ho any Ankarambato isika e! Ka ireto ange efa lasa any e! Tsy maninona fa aleo maro e! Efa rezimanta iray manontolo moa aza no nalefako any e! Natsoko teo iny. Hitanareo izany? Tsy ao ilay Bernadette, nanjavona tampoka teo. Ary aiza koa ary rety e? Toa tsy aty. Andraso aloha fa aza taitaitra eo nareo e. Andraso aho hiantso an-dry zalahy. Allô? Aiza nareo e? Ay! Ho avy aho. Ho avy izay e. Misaotra. Eto tsika no mijanona e. Dia somary mandeha tongotra kely daholo miakatra a. Fa ahoana ary zao e? Tena tsy mazava amiko ka. Fa aty ve Zoely e? Ie, aty izy, tazomin'ny olona afeniny aty. Marina ve? Ahoana no ahafantaran'i se an'izany e? Ary olona iza? Andraso fa ho fantatrao tsy ho ela izy e! Ho hitanao mantsy e! Mety olona efa fantatritsika ihany. Dia ahoana? Tsy maintsy afindra zao indray izany ireto tovovavy ireto? Tsy maintsy afindra fa mety hisy olona hikaroka aty e! Miandry ny fiara entin'i Ragaril tsika. Hum! Zay ngamba izy ry Lexis a! Zay Ragaril sy Caliste fa miomàna ianao. Eny e! Shhh! Mamintsa aloha tsika fa misy fiara izay e. Fa, fa ahoana ity ataontsika ity e? Manao commando ve sa ary izy ireto toa polisy manao fanamiana daholo? Manao ahoana ianao inspecteur? Ah, vonona isika ka. Andao amin'izay ary e. Tandremo ry dada sy dadatoa a. Ah, Liva, somary manaraka lavidavitra nareo sao sanatria voan'ny bala very eo. Eny ry se a, eny e. Mandrosoa amin'izay tsika inspecteur Tolotra. Avoay haingakaingana Ragarila, maika tsika e! Efa mifatotra daholo ny tongony sy ny tanany a! Tapeno ny vavany. Ary eo miakara ato e! Liva, veloma ry Liva. Izay no farany angamba. Eo an'amin'ny dadany ankoatra aho. Haingakaingana fa zalozana mitomany eo e! Le feo, toa ohatran'ny feon'ny. Polisy! Aza mihetsika an! An? Tonga dia sambory ry zalahy! Tss! Tsisy anak'io samborim-potsiny izany eto e! Dame de pique ange ity e! Tifiro Lexis a! Grégoire! Ah! Te, tena voa. Ay. Pakerety. Mandosira Alexis a! Vonoy ireo zazavavy ireo. Tonga dia tifiro! Tena voa. Tsia! Ah, ah, Zoely! Aza tifirina ny zandriko e! Maty aho! Ah, ka Liva, tena voatifitry Liva marina. Kay. Liva, fa ahoana ary? Liva, tena sarotra koa Zoely marina. Handositra ho aiza e? Ambony ny tanana. Zay. Tratra daholo reto ro inspecteur. Tonga dia asio menottes. Liva, tsy naninona se? Ah, ny zandriko no voa teo. Ah, nandalo fotsiny bala ka. Mandehana miakara anaty fiara. Tonga dia batao ao koa ry Zoe sy Tiana Soa ary Rosalie ry dada. Avia dada sy dadatoa Raton aty e. Hosokafako ny saron-tavan'ity olona ity. Dia jereo tsara fa vehivavy io an. Io. An? To, fa ahoana e? Fa to, to irety, reto ve? Ie, nenitoa Paquet reto na i Dame de Pique e. Le mpanao trafikana vatosoa na volamena ary trafikana taova e. An? Taova? Mpanao kidnapping e, maka an-keriny zaza sy tovovavy aondrana any ivelany, angalana taova sy singa maro amin'ny tenany. Andriamanitro ô, tsy, tsy. Tsy nampoizinao ve ry dadatoa? Ndao fa ho hitantsika any an-tranonareo ny porofo rehetra e! Caméra miafina, écran, toerana miafina ao ambanin'ny garazy sy ny sisa e! Ary izy ihany no hanambara ny marina amin'ny vavany. Tena tsy nampoiziko. Tsy nampoizinao satria mpamosavy malemy. Ny ao an-trano ihany no aripaka, toy ny tsy nanampoizanao anà ho polisy koa, agent secret. Zoely, hitako aho marina ny zandriko. Liva, saika maty aho. Aa, ok izay e, ok izay aloha, ok izay fa izay aloha no vita. Any aminay ianao no mifindra mipetraka manomboka an'izao an. Misaotra ry dadatoa Ratovo a! Faly be aho. Dame de pique. Diam-peniny Razanabary Voangilalao Joséphine. Nanome aina ny tantara. Ioly. Miravo. Lanto. Vanintsoa. Iary. Anjary Liva. Niaraka tamin'i. Doudou. Arliva. Rakoto. Bruno. Faly. Ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.